Hono ary dada sefo, za ve afaka mametsa-panontaniana? F'anga lasa tany miady ny amintsika eto, toa zay rehetra le rakotsa miaramila. Miandraika sy misalotra ary mamono lolo amin'izato fanamiana. Ie, mirongo basy sy karazana fitaovam-piadiana. Ie, fa nareo ve mpitandro filamina sa mpitandro pitifirana? Ie, raha mafy anareo ndeha miady amin'ny dahalo, fa tsy ny olona mitaky fiovana no anapoahana baomba. Mandatsa-dranomaso. Aoka marina dada sefo, zaho io anie ka ny penina sy ny veo no fitaovana entiko hikôziana, fa ny anao ity tô fitaovam-piadiana eh. Aoka marina dada sefo, zaho io anie ka ny penina sy ny veo no fitaovana entiko hikôziana, fa ny anao ity tô fitaovam-piadiana eh. Zay tsy mety nataondreo. Tsy hoe ananany ny basy sy ny fahefana dia azo tsinontsinona amin'ny Malagasy izy. Zaho aloha dada sefo, tsy hoe mila kisa, fa tsy kianina mihitsy anao raha hoe mody kisa. Ny fanontaniana rehetrako tsy voatery ho valiana. Ie, ny anareo moa efa hiara-malala, tahaka ny tafika andrefa tanàna. Ho baiko fa tsy fiangaviana, mimpognosa fa eto tsy azo ivorivoriana. Ie, aoka marina dada sefo, zaho io anie ka ny penina sy ny veo no fitaovana entiko hikôziana, fa ny anao ity tô fitaovam-piadiana eh. Aoka marina dada sefo, zaho anie ka ny penina sy ny veo no fitaovana entiko hikôziana, fa ny anao ity tô fitaovam-piadiana eh. Tsy mpitandro ny filaminana sy tandroka aro ny vozona ary natao hiaro ny vahoaka mbamin'ny fananany ireo hitanao miantsana ireo, fa fitaovan-kerim-pamoretana manao ramatahora, be body didiny be sandry mangeja anao vahoaka tsy gika itoreo. Ya.